Ny teboko resantsika manokana de hoe ny firafitry ny vinam-piainana. Ny firafitry ny vinam-piainana, ny vinam-piainana de tokony ahitana fototra telo na vision à trois socles. Ka ny fototra voalohany de ny fototra ara-panahy na ny socle spirituel. Efa hitantsika, efa fantatsika fa ny vinam-piainana de mifanaraka amin'ny iraka manokana ety an-tany anirahan'Andriamanitra antsika hamahana ny olana na ny etaeta lalina eo amin'ny fiarahamonina na ny fiainana misy antsika. Dikan'izany ny vinam-piainana de mamaritra ny antom-pisian'ny olona ray ety an-tany, ny tombony aintiny, zany hoe ny valeur ajoutée hoaintiny, ny fisiny eo amin'ny fiarahamonina misy azy. Ary indrindra amin'ny alalan'ny vinam-piainana ny tanora zany manatanteraka ny iraka nampanaovan'Andriamanitra azy eo amin'ny fiarahamonina na amin'ny fiainana anankiray. De zay ny antsoina hoe fototra ara-panahy na ny socle spirituel, ny antsoina hoe vinam-piainana. Ny fototra faharoa ny vinam-piainana de ny fototra ara-toe-karena na socle économique. Aorianan'ny fototra ara-panahy na ny socle spirituel zay hitantsika, ny fototra faharoa ny vinam-piainana de ara-toe-karena madiodio zay mikendry indrindra ny fizakan-tenan'ny tanora amin'ny alalan'ny fandrarahana. Ny vinam-piainana tsara rafitra rehetra de misintona sy manosika ny tanora hirotsaka avy hatrany, lasa mpandraraha ara-toe-karena, miainga avy amin'ny famahana ny olana sy ny etaeta lalina eo anivon'ny fiarahamonina misy azy. Raha ny resantsika ny ohatra anakefatra resantsika teo, ny tanysaintsika teo aloha teo mikasika ireo tanora mahana vinam-piainana, de raha mahita tsara isika de hoe mazava tsara hoe mamaha olana lay vinam-piainana fa etsy ankilany mahatonga an'ilay tanora tonga de lasa mpandraraha avy hatrany. Za moa tena ho resantsika manokana amina lohahevitra manokana, lohahevitra fahatelo ny fiofahana ataontsika de iresaka manokana antsika ny antsoina hoe kolotsaina ny fandrarahana. Fa ny tiantsika ho tsindriana mafy androany zany de hoe ny vinam-piainana rehetra de tsy maintsy miaraka amin'ny fototra ara-toe-karena na ny socle économique zay mitondra ny tanora ho amin'ny fizakan-tena ara-toe-karena amin'ny alalan'ny fandrarahana. Ny fototra fahatelo ny vinam-piainana de ny fototra ara-tsosialy na ny antsoina hoe socle social. Ny tanora mahana vinam-piainana de tsy maintsy mirotsaka avy hatrany, mijoro avy hatrany ho tompona andraikitra, ho tompona anto-kafena amin'ny fanatrarana ny fanatratrarana ny vinam-piainana zay ny faritany. Ary zay mahatompona andraikitra sy tompona antoka zay ny manery azy hametraka fitsipim-pitondran-tena na autodiscipline mba ahafahany miatoka ny ananany fahasalamana ara-batana sy ara-tsaina na resaka santé mentale le santé physique. Satria le vao tsy salama izy de tsy ho tratrany ny vinam-piainana zay faritany, de izay fisian'ny vinam-piainana zany no manery azy, no manosika azy hametraka fitsipika fitondran-tena manokana hananany ho ahafahany miatoka sy mametraka fahasalamana ara-batana sy fahasalamana ara-tsaina na santé physique na santé mentale ho an'ny tenany. Manarak'izay, rehefa manana vinam-piainana ny olona ka mametraka ho tompona andraikitra ny fanatratrarana an'izany vinam-piainana izany, ho tompona antoka tanteraka ny fanatratrarana ny vinam-piainana izay faritany tanora anankiray na ny olona anankiray, de izy ihany no mametraka fitsipim-pitondran-tena na autodiscipline hiaro-tena amin'ny voina manimba rehetra toy ny voka-loha loatra, ny fidorohana zava-mahadomelona, ny erisetra sy ny fahavetavetana mamoha fady samihafa. Izy ihany no mametraka aro-fanina ho fiarovana ny tenany eo anatin'izany. Ary izay ataontsika hoe fitsipim-pitondran-tena na autodiscipline apetraky ny tanora izay no mamaritra ny antsoina hoe fototra ara-tsosialy na socle social ny antsoina hoe vinam-piainana.